Ataontsika spécial mihitsy ity Okazava androany ity satria ho apetraka mihitsy le hoe Okazava. Ka tonga eto moa namana. Miarahaba anao aloha Tsima. Miarahaba Mamy dia miarahaba ihany koa ny Martial dia miarahaba an'i Mamisoa mikirakira amin'ny lafiny teknika. Miarahaba vahoaka malagasy. Dia namana Martial, nisy fotoana tsy henonareo teto amin'ny fandaharana Okazava noho ny asa sy ny adidy aman-draikitra. Ny fandaharana Okazava koa moa dia ao anatin'izay hoe mpidina ifotony ary mijery sy mamakafaka ny zava-misy, mitondra ny vaovao marina sy ofisialy. Tsy ho voabahan'izay intsony ny resaka hoe asa fanaovan-gazety eto amin'ny tany sy ny firenena satria na ny filoham-pirenena ary dia nametraka mihitsy ny hoe aleo hiasa malalaka ny mpanao gazety. Noho izany izany dia ao anatin'izay ka ho anay fandaharana Okazava moa izany izay toerana andehanana izay tsy manao hoe. Matahotra ny olona fa au contraire ary faly ny olona mahita anay satria nahoana? Fifampizarana vaovao. Anisan'izay ny namana Martial tena nandritra ny fotoana lava tokoa tao anatin'izay nampita ny vaovao maro samihafa ary nanangona ny vaovao maro samihafa na ny ara-politika, sosialy, toekarena fa amin'ity anio ity fa hanomboka efa hiakatra amin'ny fandaharana Okazava izy izao efa kelikely fa amin'ity anio ity izy Dia niakatra eto satria anisan'ny namokatra olona goavana koa ny fandaharana Okazava e! Tao anatin'izay traikefa goavana be izay ananan'ny namana Martial ny fitantarana baolina izay atao hoe mampitsanga-mitoetra mihitsy, mampandindihy, mampiondrika, maninona rehefa ao anatin'izay fitantarana baolina izay. Tonga eto izy amin'izao fotoana, miarahaba anao Martial. Ya, miarahaba anao Mamy Patrick, miarahaba an'i Tsima ihany koa etsy anila, namana teknisianina Mamisoa, ary ny vodiaina tsy mandre aloha, ianareo mpihaino sy mpanaraka ny fandaharanao Kazava, tia eto Martial, velona soamatsara, efa tsy manao beky intsony, salama. Izay ary no ela ho avy eo ny Tale Riva Andrianaranaivo hiresadresaka amintsika ihany koa mahakasika an'izay resaka Barea izay sy ny situation rehetrarehetra mety misy Ao anatin'izay izany, iainan'ilay firenentsika misandrahaka amin'ny sehatra any ivelany, ao amin'ny fampandrosoana ny tanora amin'ny resaka baolina kitra, sy ny sisa Eo ihany koa ny ataontsika hoe tolotra tsara sy mendrika atolotry ny onjam-peon'ny Viva sy ny televiziona Viva ho an'ny vahoaka malagasy hatrany ampitan-dranomasina ao anatin'izay sehatry ny serasera izay. Fampiarahaba-kira ry Losika. Mivantana eto amin'ny Viva Radio FM 98.8 avokoa ireo ary dia hisy hatrany ny antso sy ny sms. Alefa Barea! Eto moa dia aty Madagasikara ny amboara. Alefa Barea! Aiza le mpanohana Barea aiza? Alefa Barea! Zay, Okazava. Anatin'ny fandaharana Okazava tsika fa dia. Tonga eto mihitsy ny talen'ny Viva, Andriamatoa Naina Ranaivo. Misy ho lazaina betsaka ianao an, ary anisan'ny ataontsika hoe nitondra vaika mavesatra mihitsy ho an'ny mpihaino manerana ny Nosy an, hatrany ampitan-dranomasina satria mandeha amin'ny Canalsat. Ao amin'ny canal 335 ny radio viva a, misy naheno ny any ivelany rehetra any, anisan'ny tondra mavesatra mihitsy an'izay resaka hoe baolina kitra izay. Ahafantarana ny tale ihany koa moa dia ao le hoe match football foot à sept izy iny raha tsy diso aho, tsy dia viva football izay ataontsika hoe dia mifameno izany, mifandray ny tia sy ny manina rehetra, tia ny Barea koa tia. Tonga any amin'ny finale tanteraka, inona ny azonao ambara satria na gamba tsy resaka politika tsika na tsy haiko hisy hiditra amin'izany ve ny resaka politika tale eo enao tompoko. Ya, misaotra Mamy Patrick dia miarahaba ny tsika rehetra eto amin'ny plateau, maromaro ihany tsika ireto a! Dia miarahaba anareo tsirairay avy, miarahaba ny mpihaino koa. Ny radio viva manerana ny Nosy araka ny teneninao teo hoe satria ilay izy any anaty canal dia maheno hatrany an-dranomasina any, miarahaba anareo dia misaotra amin'ny fanarahana viva. Niteny ianao momba anà Mamy Patrick a, dia ohatran'ny hoe efa nitezaina ny tena. Io mihitsy izany no nandaniana ny hataon'ny rano. Ka rehefa nomen'Andriamanitra indray toerana anankiray hoe hitantana an'izao haino aman-jery izao dia mba misy adidinao foana izany na aiza na aiza. Hoe mba manao an'izay lasa hoe mitantara baolina. Tsy vitako za rery zany fa ny nahafinaritra anah tonga tato aho de misy namana koa tato izay manam-piniavana hanao an'izay. De ireny tsika zany an nahavita an'ireny hoe mitantara baolina na de tsy mahazo mivantana ary tsika. Any amin'ny télé. Io mihitsy mantsy misy fanarahana izy io a! Be dia be no nanontany anah ary nareo tsy mandefa direct. Tena misy fanarahana io a! Tvm ihany no mahazo eto amintsika nanao fanarahana momba an'iny a! Dia jereo tsara fa na izy ary tsy afaka manao ohatra hoe mitantara atao amin'ny teny gasy io. Zay ny ao anatin'ny cahier de charge. Fa ny nanah zany tonga dia io dia tsy maintsy iny ze le miteny ao amin'ilay commentateur ao a! no alefany. Zay aloha dia mba manampy ny tvm ato anatin'izay. Mety gaga nareo fa maninona koa ireo raha asiana fitantarana any tsy tsy mahazo fa tsy maintsy iny no ataon-dry zareo a, dia tsika koa tsy mahazo. Tsika tsy tsy hanana resaka be dia be an'izany hoe maninona no tsy mahazo dia maninona no tsy vidiana fa angaha maninona raha ohatry fa rehefa zay aloha dia mitady hevitra indray tsika solution hoe Iny dia nampiaina an'ilay izy indray tsika aty amin'ny radio satria raha mbola eto Madagasikara mbola be dia be koa ny tsy mahita télé zany eran'i Madagasikara. Dia teto tsika zany nampiaina an'ilay izy hoe mba alefa mitantara amin'ny radio zany dia isaorana indrindra i Martial sy Fety zany moa tamin'ity indray mitoraka ity fa dia nanao zava-dehibe an'ilay izy dia ny ahy no tena nahafinaritra anah koa dia le retour avy amin'olona hoe mba misaotra zany anatina zavatra ohatr'izany dia tsika hiteny hoe resaka politika sy tsy politika Ny ahy indray zany amintsika Malagasy, hiresaka mihitsy aho amin'ny toe-tsaintsika Malagasy e! Za tsy hiditra hoe za tsy za tsy mpanao politika, za teknisiana, fa za zany hiteny rehefa avy eo hoe inona moa zany ny tombotsoa sy ny zavatra tsy mety na ohatr'izany ataon'ny olona, fa amin'ny Malagasy a dia izao fotsiny, mandresy ny Barea. An'iza ny Barea a? Amin'ny Malagasy ny Barea, ny ahy zay no mahafinaritra anah, mbola hisy resaka be dia be ho ataontsika ry Mamy Patrick fa izay moa zany no nomenao hanina voalohany teto ahako teny e, zay no manome an'izay fisaorana ho antsika ato amin'ny Viva sy ny mpihaino rehetrarehetra ahako ao anatin'izany a, indrindra koa moa ny. Ny namorona an'ity viva ty aho hoe mba nisy a afaka hanaovanay an'izany. Mety misy nge mba te hanao ohatra hoe za zao tia baolina de zao fa hozy izy ny tompon'ny orinasa hoe aa tsy azo asiana an'izany ao fa fa nana io arovako politika. Mety ho zany a! De tsy afaka nanao tsika fa matoa afaka manao tsika mahazo koa ny alalana amin'izany a de zay no zava-dehibe. Mbola ao anatin'izay ihany Tale, mbola mitodika aminao ihany hoe inona izany ny zavatra hita hoe naharesy ny Barea? Barea ny Malagasy hoy ianao. Tena marina na iza mikipy, na iza no jamba, na iza no te hanampitsofina. Ko aminao eran'i Afrika fotsiny ohatra. Fa na zazakely ataoko tsy zazakely, bandy kely manao baolina any Afrika, raisintsika Mandraisa ianao Afrika ao anatin'io sarintany io dia mandraisa anankiray dia mandana makany ohatra na manontany hoe fa iza ny hanao final an'le can dia ovaka hoe Madaga fa iza Madagascar fa lasa nafantatra an'izany daholo ny afrikanina zao tompoko dia ngambany izay an mety mipetraka anona daholo hoe fa ary ary vao eo ary ohatran'ny hoe nisy sadec zany hono tany dia nisy an'izao hono. Dia reny rehetra rehetra ireny zany namparo hoe hay ve fa lasa fantatr'olona i Madagasikara. Dia io a, za za hoa tsy miditra politika fa zao fotsiny, raha ianao zao raha ohatra sendra marina hoe ah lasa fantatro hono Mamy Patrick, lasa fantatro ny anona, zany zavatra zany ve tsy misy misy anona ho anao, avantage ho anao foana na aiza na aiza, zany hoe olona tsy fantatr'olona tsy fanta-poko tsy fanta-pirenena zany e. Matetika izany ianao ary tsy fantatr'iza tsy iza ko. Zao ianao aloha fantatra. Ary fantatra hoe hanao final na can na hanao final na can ny gasy. Ka raha tsisy adala mihitsy. Misy zavatra nandalovana tao. Tsy maintsy niala. Tsy tonga any amin'ny un sy deux ianao raha tsy miala zéro, un, deux, trois, quatre, cinq, zany ny lalàna eto amin'ny fiainana a! De raha tonga finale ianao, nisy lalana nalehanao zany teo, inona daholo le lalana naleha? Zay no tianao anontaniana anah? Teny aminao, za nanao baolina, fa za tena manao kopa-tanana an'iny rangahy iny. Fantatro ny lalan'ny diavin'i Rôrô. Raha nanangona bandy tao ambadik'io tribune io gradin io, a, tao amin'ilay terrain kely, tao ange Rôrô, tao ange Rôrô no nampianatra bandy kely e. Nandanian'i Rôrô ny an-tany hatramin'izay anie, ary zay no. Manana fantatry reo roa daholo anie ny ba reo bandy kely reo e! Ze lanjany zay. Tiako tenenina zany hoe zany rehetra rehetra zany mifamao mifamatotra daholo ao anatin zao mahatonga an'izao vokatra izao. De inona no tena zava-dehibe? De hoe malagasy. Tena hoe zany ny ahy no mahafinaritra anahy. Tsony hoe ianao ve izy ty i anona sa i anona mpanohana an'i anona? Aa! Maresy ny Barea, dona kely. Mifamihana mihitsy e, mifamihana daholo mihitsy. Toy izay hoe raha zao, io zany no tena izy. De gaga be aho hoe naninona moa no tohanana ny fanamboarana terrain angamba, de aleo manao, andao hanao terrain de anao hanao baolina de misondrotra ny firenena de ohatra vetivety kely satria tena io tsy mba misy tacle. Ny adray, zay maha collectif an'io, hay tena collectif tsika malagasy. Milazà amin'ireo bandy kely ireo avy aiza ny fiavian'ireo a? Manao politika ireo mety manana iza ny fidin'lah tamin'ny any iza ny fidina tamin'izao. Fa rehefa Barea ho an'ny Malagasy ho an'ny firenena, lavo na iza ary. Izao zao ny vokatr'ilay terrain manara-penitra be dia be. Zay no teneniko anao hoe zay nge Sady lasa zay le teneniko synthétique. hoe misy anona hoe taloha zany vao miditra synthétique zany ianao dia mivadrahodra be hoe ahoana ahoana ity ny ampiatrahana eto ambonin'ity terrain ity fa toa malamalama be zany toa ahoana zany ka ka zay zay le teneniko anao hoe misy zao tsika sy nareo hiresaka hifanao hoe any aoriana avy hoe hay tena mety kosa ity tsy haiko le le anona mandeha ery ambony ery fa nampanano zay le izy fa zao izy mbola anaovana anona daholo hoe ah fa maninona zao Angamba ndre no hitanareo e! A! Tsika ange naika hoe aiza no nampidirina ny tany amin'ny covid raha tsy nisy hopitaly be dia be mba nampitsofohana an'ilay olona ohatra a! Fa teo nefa ny anaovana hoe tsy ah zay tsy hiditra ao. F'iza no tena niditra tao? Za manana cousin zay. Zao ny asanao ao anatiny any, karakarao ny ohatr'izao. Président fédération anao, karakarao ny momba an'ireo bandy ireo amin'izao zao zao zao. Ah ao taty indray rangaha ataoko le goal. Monsieur Naina indray hono tandremo. Dia samy ohatr'izany, i anona hono ny mpanao gazety, i anona, dia samy manao ny asany. Izay asa izay no manao 100% ny asa tsirairay aby daholo tsika mianakavy malagasy ireo. Teny aminao aho. Fa inona no tsy mampandroso antsika? Izay tsy mahatanteraka dia tsy tsy tonga ohatran'ny Barea. Tsy mahatanteraka ny mission nametrahana anazy hoe mission anao tompoko dia le gauche a! Tanterao ny maha gauche anao. Hoy aho fa Martial hoe tantarao ny baolina, vitany ara-dalàna, faly ery tsika. Fa tsy hoe tsy haiko, Mamso indray nandeha nitantara baolina teo, hoe aoka rangaha fa tantaraiko fa atsy any. Zay nge le mahavoa eto an-tanàna e. A! Ah zay tsy mahavoa io, fa zay ihany no manao eo vao any. Ah, lava be zay. Sao dia misy tiany tsy nanontaniana ny tale e? Ah ny marina daholo ny fanamarihana noentin'ny tale teo e! Izany hoe amin'ny fiainana amin'ny ankapobeny mihitsy izany an, misy ambaratongam-piainana tsy maintsy lalovana. Rehefa araka ny tenin'ny tale hoe rehefa samy mandray andraikitra amin'ny tandrify azy ny tsirairay dia misy vokatra andrasana. Ary ny zavatra hitako izany hoe ny Barea izany amin'izao fotoana izao dia ambassadeur goavana be ho an'i Madagasikara. Satria iza no tsy mahafantatra an'i Madagasikara? Za tsy hiteny hoe Afrika, Afrika efa mahafantatra antsika izany an, ny vokatr'io vokatra be ataontsika io, fa manerana an'izao tontolo izao mihitsy dia efa hoe misy izany Madagasikara izany, ary izany Madagasikara izany an dia mahay izany Madagasikara izany ary manam-pahaizana Madagasikara. Mialohan'ny handraisantsika an'i Martial an, fanontaniana iray farany tale, ary asain'ny mpihaino izy ity mba hanontaniana anao mba henoana ny hevitrao. Anisan'ny nisedra zavatra maro ny lalao baolina kitra teto amintsika ary araka ny teninao teo hoe tao ny tsy fandraisana andraikitra amin'ny toerana tena hoe sahanina izany sy ny sisa dia indraindray mety miteraka resabe, miteraka wawawa mihitsy indraindray ao anatin'ny fitsaran'ny olona tsirairay amin'izay ilay hoe toerana tokony handraisana andraikitra sy ho sahanina hanatanterahana ny zavatra atao. Ny zavatra misy a, Barea Chan Malagasy daholo teto an-toerana, tsy nisy importation ireo na iray ary. Tsisy na totanana hoy izao fitenin'ny olona. Dia ireo izany tsy nisy olona nafarana avy any ivelany na anankiray ary. Nitondra fahombiazana ngeza be. Ary tena nitondra zavatra tena tsy nieritreretin'ny olona, raha azo lazaina izany dia hoe capté tanteraka izany ny olona tao anatin'ny eritreriny hatramin'izay hoe, izay ny fanontaniana apetraky ny mpihaino hoe, mety ve ireo mpilalao izay misy mividy eto amintsika ka lasa milalao any ivelany any dia amena tsodrano mitafotafo fa alao ho sahanina satria mamokatra foana tsika ary tsy lany olomanga ny mpilalao baolina kitra dia ho alao ho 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 sahanin'le toto tanana foana zany ny eto a mba tsy hanelingelenana an-dry zareo amin'ny asany izay efa manao any ivelany any sy ny karamany sy ny sisa zany hoe tsy hoe tsy tiana izy zany fa kosa omena an-tsodrano mihitsy izy hoe zay ny lalana nizorany, zay ny fitadiavana nataony tao anatin'izay sehatry ny na ao am-pony foana hoe nahatafita azy teto Madagasikara fa ny hafa kosa zany dia hoe ohatran'izao ataon'ny tranona hitantsika izao dia hoe nitotanana mihitsy niainga indray hatrany hatrany tsy asiana fangarony mihitsy hatrany hatrany manahoana azo atao an'izay ve sa misy ilana an'izany an'izany any tale? Ny fanontaniako amin'ny tale hoe tamintsika le nanao demi finale zany, tafakatra demi finale dia nanao réaction à chaud zany i Rôrô a sy ny lehiben'ny ligue tany Tanzanie, zany hoe nisy alahelo tao anatiny noho ireo le tsikera be fahatany ataon'le olona sasany eto Madagasikara. Kanefa nisy ny vokatra. Ahoana no fahitan'ny tale an'ilay toe-tsaina izany? Toe-tsaina tahaky ny ahoana izany no tokony hiainana amin'izao fotoana izao? Fanontaniana anankiroa. Fanontaniana anankiroa izay. Izao e, za zany mipetraka amin'ny toerana anankiray mihitsy. Izao zany teneniko an'i i Mamy Patrick. Le amin'le hoe toto-tanana sy le hoe hoe raha mahay. Zay nge zao no tena ilaintsika e. Andraso tsara aloha. Tadidio tsara misy ho avy ireo bandy kely ireo. Ireo koa zany an! Tadidio. Tena hoe hiditra ao anatina professionnalisme tsika de ho aiza kosa ary izy rehefa vita ary izao zany izy izao misy de misy mikitika kosa ary izy izao an! Ho an'ny ho aviny de ok izy manao fa ny Hazavaiko anareo tsara. Ny tsy nampety an'ilay teo nge mety hoe tsy nampety a! Fa tsy tsika mbola any. Zao anie e! Efa tany ireo olona ireo, ohatra hoe raisiko zao e, ohatra hoe laposa e, ohatra hoe za reny le bandy tao anaty alina tany. Izy a mbola kely no efa tany, tany izy nanao baolina, fa malagasy izy, malagasy ny rainy na reniny a, dia iny no nalaina hoe hita hoe manao baolina ry izy dia nalaina. Zay le teneniko anareo hoe tsy fantatro Rôrô io samy mbola kely a! Tsy fantany mihitsy ny capacité an'iny a sy ny momba anazy. Fa ny tena mahatsara an'ireto anie fantatro Rôrô daholo anie ireo bandy kely mpanao baolina ireo e! Satria teto an-tanàna foana. Fa ry a professionnel efa tany aloha zay vao nalaina. De tsy mampitovy anazy ry Mamy Patrick. Efa le io fantatr'i Rôrô io a no mandeha amizay alain'ny vazaha ho professionnel any aminy. Azontsika alaina izy rehefa avy eo satria mbola iny fantatsika ny fahaizany iny. Fa tsika zany teo nanao fotsiny hoe ry professionnel a de andao alaina ananona. De teo zany a tsy Satria hoa io a collectif zany ny baolina. Reny a nanana hoe zao ny zavatra nianarany tany, tany amin'ny baolina tany. Na ahoana ianao tsy maintsy iny no entinao eo ambony terrain. Zay no tezaina anazy. Na hanefinefy eo ary ny coach sy ny anona hoe zao no nataontsika anona, tsy maintsy mivoaka foana hoe na zao ny anay ny fanaovanay azy. Fa ty tena hoe toto-tanana ty hoe zao ny baolina gasy, zao no tena fatao eto an-tanàna. De io io mety io. Le ataontsika hoe le vazaha gasy reny efa manana an'izay tiako tenenina zany hoe reny anie manambola ko be. Mbola ahoana ny elanelany ohatra e. Fa raha Rôrô zao no miteny amin'ireo bandy kely reo tena amin'ny fo tonga de ya ialahy zao a! Ananona ny anona ny anona. Fa raha i Rôrô zao no hiteny an'le. Le professionnel re tsy manao an'izay hoe elah ananona ny any, mety ho zany an, tsy fantatro aloha, za tena mbola tsy tena hoe fa tena sûr fa zay le izy. Fa ato zany tena lasa ohatran'ny fianakaviana kely. Zay zany ny baolina tena mila an'izay. Mila an'izay tandeminy zay. Zay no ataonao vokatra. Dia zay le teneniko aminao hoe raha reo kosa mandeha fa reo no antsoina ihany rehefa avy eo a, tsy maninona. Fa ry zany efa nisy an'le efa tany izy no nantsoina. Eo le misy différence kely. Fa zay inona kosa moa zay no tena tediavintsika anie. Mba misy, za zao tena zany no mba faniriako hoe tena misy bandy kely hoe. Aa natsombo Barça hono. Malagasy anakiray no tsy de manana antsika sy mampiety hoe amizay fotoana izay efa fa miteny aminao fa io zao nge ny olona zao de efa mitodidoha e satria tadidio tsara ny lalana nalehantsika eh indroa nanao tsika Samy misy ao. Misy carrière be. Fa andao ho any jerena fa amboarina kely fotsiny ry zalahy de mety. Zay anie le izy e. De zay kosa mba tena vao misy an'izay nefa ny football malagasy teneniko aminao fa lasa be io. Ary tsy ma, tsika ange tsy hanana, tsy hoe amin'izao andro izao ihany no nahitantsika an'izao vokatra izao e. Fa nanomboka kosa ireo an, nisian'ireo professionnel izay lasa taloha, ny fitaizana tany amin'ny Ajesaia, fitaizana tamin'ny, izany kosa izany mi-compte daholo e! Dia hiteny amin'izay tsika aminareo hoe maninona ny Viva manao an'le Viva football sy ny ohatr'izany? Izay anie ilay izy. Za tena d'accord mihitsy hoe izany no nanaovana ny tsy nialantsika tamin'le U17. Marina fa tsika haino aman-jery fa mba mifanampy ao anatin'le izy e, mifanampy, mifanampy mba ahafahan'ny ho an'iza? Ny vokatra ho an'ny Malagasy. Dia lasa mankato amin'ny tsima ato hoe dia izany fisainana izany re olona amiko a! An! Dia fisainana mpamosavy foana izany izany. Aza aza tsika Malagasy aza manana fisainana mpamosavy. An! Tsy izany mpamosavy izany an! Dia tsy tia tsy tia foana e! An! Ny négatif foana. Fa tsy manana fijery positif mihitsy hoe inona ny zavatra tsara, dia inona ny ifanampiana. Tsy any amin'ny hoe inona no anampiako anao an, fa inona ny haminganako anao sy inona no handrodanako anao. Zay foana. Fa tsy mba hoe hay mba tsara kosa rangahy le zao a! Dia samy mifanena hoe mba tsara e! Inona ny ampiana? Andao ampiana. Hay misy lesoka kely, andao anarina, arenina io lesoka kely io. Zany anie no tokony ho atao e! Dia miara-manarina. Dia miaraka hoe anona ampivo, ampivonay rôrô, misy olona ankoatran'ny rôrô tena anona mihitsy, andao ampiana izy. Izay no nahatonga antsika manao an'izy manampy ato amin'ny Viva. Tsisy n'inon'inona. A! Fa tsy andeha tsika hamorona fandaharana indray. Izay izany ny ahy no tena teneniko. A! Milazà nareo mpihaino ireo, misy fandaharana hoe matimaty hoe andao rangaha haka olona anankiroa tsy mitovy hevitra dia hanao fampahany eto dia zany tsy mandany andro an'izany ny viva. Teneniko aminareo. Tsy aleonay mizara tsy manao, andao hanao viva football, io no mampiray mampiray sy mampandroso no atao. Ary zay, eto nareo dia teneniko mihitsy amin'ny resaka hoe vaovao marina sy tsy vaovao, aoka samy hitsaraina eto, iza ny marina iza ny tsy marina. A! Fa ny viva dia manao. Na amin'ny firy alina izay eto, tsy mampaninona anay mijanona eto an! Tantara baolina ho an'ny Malagasy. Fa tsy handany andro haka vola dia maka mpanohatra anankiray dia maka anona dia eto dia samy hanina eto dia izany no atao atao fandaharana. Tsy izahay tsika. Fa mizara tsika dia manao an izay mampandroso dia tsy haiko indray hoe asa ry. Izay ny tale Naina Ranaivo tale an'i Viva a! Fa Martial. Dia Martial tsika azonao entina ve ny fean'ny seho misy sy ny zava-misy momba an'iny lalao can iny a, nahatongavana hatreo amin'izay resaka nahazoantsika tafakatra finale zao Martial, eo ianao. Manantitra ny arahaba dia ao Mamy Patrick sy ny talen'ny Viva Naina Ranaivo ary ny namana mpanao gazety sy Mamisoa Randriambololona. Ny ahy somary hanampy kely fotsiny aho, izay no atao hoe carry sy poivre angamba no ilazako azy an. Voalohany dia mankasitraka ny filohan'ny Repoblika, tsisy fepetra satria izy no filohan'ny Malagasy rehetra. Nanana vina lavitra ilay filoham-pirenena. Raha mitondra an'i Madagasikara, tsy tongatonga ho azy izany. Tsika ihany ne manao hoe baolim-pokontany e. Vao eo i tale niteny hoe atsy atsinanana Mahamasina. Fa raha ny niaingan'i Rôrô nge etsy amin'ity kianja mainty etsy Ambodin'Isotry e. Pierrot. Hainao tsara zany niara nianatra aminao zany Pierrot zany bien fait. Man tsy mahamenatra miteny an'izany satria zay taiza an'iny faritra iny. Miainga amin'ny tsy misy. Za de Martial de Pierrot ray W tao Ray W. De inona moa le lazaina hoe le filoham-pirenentsika any amle asa aloha mangina. Tena miteny aminao fa raha mandeha any Ihosy ianao misy kianja manara-penitra any. Mandeha Amoron'i Mania ianao, mandeha ao Antsirabe ianao, oviana ny teto an mba ahafahan'ilay club federal mandray an'le lalao de le vinan'le filohan'ny repoblika aloha no jerena. Tsy tongatonga ho azy zany an lay azao Barea zao. Asa, hitanao e, ny vary tsy fotsy andoana. Alao angamba zany teny malagasy zany. Ary misy tenim-bazaha, miala tsiny aho f'indramo kely hoe qui sème le vent récolte des tempêtes, zany hoe raha mamafy rivotra, mijinja tadio. Raha tao anatin'izay nitondrana 2009 rangahy no niady, niady mafy io rangahy io. Miala tsiny am'le hoe rangahy io aho fa lehilahy izy. Hoe za raha tonga eo dia manana an'izao vina zao. Nisy fotoana 5 taona nangina. Fa lasa izy an, naka lesona. Dia navita inona avy ny zavatra nataony? Raha hoe baolina fotsiny, zay manko ny gazety androany, misy gazety anay mba novidiako mihitsy, hoe dia hoe raha baolina fotsiny nataon'ilay filohan'ny repoblika hoe hanao terrain fotsiny ahako, dia lasa tsika. Dia baolina fotsiny no ataonao. Fa tena nitaiza Malagasy an. Vatana, saina, fanahy. Inona amin'ny inona no maha olona ny olona tsy ny vatana, saina, fanahy. Raha jerena ilay vatana, fahasalamana be dia be. Tena marina ny tenin'ny tale teo hoe maty teto tsika ary izao no tena mampahagaga, ilay filohan'ny repoblika midona amina zavatra mafy foana ary mivoaka mpandresy avy eo. Mafy ange izany covid izany, mafy ange izany ataontsika hoe ataontsika hoe lalao samy hafa anatrehantsika tsy maintsy atrehana tsisy vola e. Fa le filohan'ny repoblika mijoro eo foana. Ary tsy hoe baolina kitra ihany an! Fa jereo ny rugby, jereo tsika atao master de petanque tena hoe jerenao ve dia tsy mba mifaly hoe malagasy anankitelo maresy frantsay izay nopaina mihitsy aza tany an'ilay toerana hoe ze lahy malagasy kely ireo ve dia haresy anay nefa eo amin'ny taniny mihitsy no handizantsika. Fier d'etre malagasy, le maha malagasy antsika. Dia raha fa miteny an'le Madagasikara ange tsy maintsy ny filoham-pirenena no hita voalohany hoe filoham-pirenena io e! Ka eo le lazaiko hoe mahagaga an, na mpanao gazety vahiny aza dia miaiky hoe manao zavatra ny filohan'ny repoblika. Ary ity an, ny tantara dia nisy tao anatin'ilay fiaingàna fitantanana izay hoe efa niova ny an'i Madagasikara ndao mba hilalao. Dia raiko manokana fa ny Evima. Be dia be ny mpilalao expat antsika fa izy ny anisan'ny nahitana an'i Nicolas Dupuis. Izy no nahitana an'ireo expat malagasy ireo satria mitakosina any amin'ilay école de foot izy. Dia avy eo an, miditra fotsiny hoe, ah minisitry ny fanatanjahantena ato, ny Andriamatoa Minisitra, tsika hoe manana mpilalao be dia be, manana ao amin'ny école de foot ao amin'ny France, na Paris Saint Germain ireny hatrany Allemagne, manana mpilalao ho avy tsika, fa tsy hitantsika eto, fa raha tsy misy an'i Fanevy mahazatra milalao any, marina ange ny tenin'i Tale teo e, expa mahalala ny any an-tanàna, any aminy. Dia toto-tanana, zay moa no ataoko hoe toto-tanana, io Maître Rôrô io an, tonga any Imerintsiatosika any amin'ny kianjan'i Mama io, tonga any Ampasambazaha Fianarantsoa, tonga any Barikadimy, mitily mpilalao. Dia ireny no hitany an, dia jereo tsara ilay teknika omaly fa na ny filohan'ny Repoblika aza niaiky hoe mivoavodoa ny feno hasina dia hitanao teny ambony, niara-nijery teo tsika tale, ketraka ny Malagasy. Hoe tena nialy feno hasina ary be dia be mihitsy no niteny hoe tena natao fananina mihitsy à carton rouge ary izy miady ny sain'i Nga Rôrô tena za tena hoe maka ny toerany. Alao alana aloha ireto roalahy ireto dia ampidiriny Daesh ray alina vao nitsofoka le roalahy nanakorotana ny soudanais amin'izay. Amintsika tena hoe be ny baolina maty a, ny hiditrantsika tsara tarehy fa tototry ny fanafihana le ny mpiandry tsato-by sy ny vodilaharantsika. Fa le mpamono an, iny vao niala feno hasina de le tandem manko a reny le hoe ohatrantsika telondralahy zao raha manao kazà be de mandeha ho azy, tsy mila anle hoe hianina aloha de zay zany anakiray tiako tenenina. Faharoa an, le malagasy mihitsy no efa ao anaty rà malagasy io baolina io. De zay mahatonga antsika hoe le fijerin'ny mpitondra sy ny vahoaka entina zany an mitovy foana hoe ao ary tena hoe mampiray ny malagasy io. Ary ny zavatra hita dia hoe mahay mifandray vatana saina fanahy. Satria nahoana? Jereo ve tamin'ilay tir au but ilay séance de tir au but hiakarana amin'ny demi finale fa tena tsisy tsy nandohalika ny mpilalao malagasy hoe ery na hatrany amin'ny boriborin'ny centre na tany amin'ny banc de remplaçant dia hoe mijery tena mandohalika antsika rangahy antsika moa tsy mora ny mandaka an'iny an! Iny toky iny tena eritreretina fa mety tsy nahita tory. Reny ataontsika hoe Keniana anankiroa tsy nahafaty reny fa dia eritreretinareo hoe mandry ny sainy tsy nahafaty baolina izy hoe tao amin'ny sainy hoe tsy ho vonoiko fa miady ho an'ilay firenena izy rehefa tafavoaka. Ary zay le hoe tsy hita, manao ville tanàna tsika, tsy hita le olona fa zao izao an, sakaizan'ny mpandresy ny be dia be. N'iza n'iza milaza azy lasa izy ny mpanazatra mahay, izy ny dokotera mahay rehefa miteny, izy ny filoham-pirenena aza. Ary za teo vao eo zay tsy namana Mamisoa mahita tena miteny ratsy vararaka an'i Mpana ny filohan'ny Repoblika. Mifona Ragaso hatrany. Tena hoe malahelo ianao izany hoe mba ratsy kosa e! Aza atao an'izany. Ny Malagasy tsy mba natao hifanompo. Dia tena hoe raha amin'ny tambazotran-tserasera zaraina ilay izy. Dia izay mahatonga miteny ny hafaliana lehibe dia hoe nampiray ny Malagasy ny Barea. Ary amin'izao fotoana izao tena tsy taitra mihitsy ianao, indroa niteny izay ny filohan'ny Repoblika hoe Zaho izy mialohan'ny lalao aho efa miantso an-dry zareo. Omaly indray izy mbola niteny hoe ahoana moa ny hananantsika hoe fiaramanidina anankiroa na telo indray an? Hiainga. Efa teneniko mialoha hoe amin'ny zoma amin'ny 12 atoandro no tapitra ny fisoratana anarana izay handeha ho any Tanzania, voafetra ny toerana. Ary hiainga eto ireo an amin'ny telo latsaka dimy amin'ny sabotsy. Dia mivantana any Nairobi Kenya dia misy fiara mitatitra makeny amin'ny kianja dia avy eo miverina makao amin'ny aéroport an dia mody aty Madagascar. Zay le hoe dona miverina. Aleo tenenina ny olona hoe finiavana ao anatin'ny 3 andro, 72 ora Tale Naina Ranaivo an, Mamy Patrick Tsima Mamsoa hoe 72 ora hanapahanao hevitra ho an'ny firenena. Iza no tsy nirehareha tena hoe na zazakely raha vao mijery tambazotra ianao omaly tontolo dia eran'i Madagasikara avy any atsimo ka hatrany avaratra, Ny andrefana ka hatrany atsinanana dia ny any ambanivohitra be aza dia mandefa an'ilay ambiance hoe zao ny aty aminay fa nandresy Barea ary dia alefa Barea malaza. Ray izay. Ny ngeza be ao anatin'ity koa dia hoe mivaro-tena ireo mpilalao tokoa. Hoe io mihitsy ny fivarotan-tena izany dia hoe za te ho lafo, te hanam-bola, zany nefa faniriana e! Sady eo maneny hoe faran'ze mahantra e! Ary nahavita sekoly izy ao Senegal. I Ronaldo anie olona mangataka eny amin'ny arabe mamafa mamafa lalana ny reniny mivarotra épicerie e! Maty ary nahatonga an'i Ronaldo hoe fa maninona no tsy misaraka aminao ny reninao? Dia hoe tsy olona ratsy io satria io niaraka niafy tamiko hoe olo-mahantra zahay a, entiko io ary nanaovany trano manokana any Arabie Saoudite ny reniny a, manana fiara manokana misy volamena ny fiaran'ny reniny. Hitanao zany hoe ao anaty ra le fitiavana. Hiverina eto Madagascar tsika ry Barea satria mba manana fotoana hiresahana ry hoe finiavan'ny rehetra rehetra niainga tamin'ny dingana tany amin'ny zanatohatra voalohany. Raha atao hoe zao zany tsika tsy mbola nisy an'izay na Madagascar nanao finale amina tompona hoe championnat continental. Ny can moa zany coupe d'Afrique fa ny chan championnat d'Afrique. Zany hoe avo kokoa nge le chan e! Fa zany hoe io an le hoe milalao an-toerana le izy de zay ohatran'ny hoe tsisy dikany fa le milalao an-toerana mihitsy ireny hitantsika hoe ianao ve na i Leonel Messi ara ve de mahita an'iny fandakana penalty nataon'i Toky iny? Hay ny Malagasy ery mpitoky fitaka, voafitahany Toky le mandeha tena apetraka. Zany, reharehantsika ange zany ka ataoko hoe hanampy an'i Antalia teo, ny ahy zany ny farany amin'ity natao de hoe le finiavana ao anatin'ny. Ny tale an'i Viva. Tsena tsy hoe mitoraka voninkazo anao aho tale an! Fa real hoe raha tsy manana finiavana amina sport ianao ary nazavainao teo daholo ny émission an! Tsy nisy ireny satria olona any ambanivohitra tale niara-maheno tsika hoe any Anosy Belleville aiza mihaino an'le téléphone na tapaka aza ny jiro dia miantso eto amin'ny Viva dia ianao ihany anie mahazo an'le feedback hoe aty aminay ary ny tena na téléphone foza ara dia alefa 98.8 dia mihaino radio. Dia izay no nataoko hoe ianao ihany ary tantara e, etsy amin'ny arabe etsy anaovana ny mankany Analakely dia mahita hoe téléphone daholo eo ambody téléphone malagasy mijery baolina izay tsy tara tsy tonga any an-tranony. Izay izany ilay hoe firohotana iny baolina kitra iny dia iny anie no mampiray e, iny amin'izay ilay hoe efa nanam-piniavana isika manao zavatra mahafinaritra ndao amin'izay tohizana. Izay ny hamintinako azy. Ny hamintinako azy fotsiny angamba dia hoe Fampihavanam-pirenena vita zao fandresen'i Barea zao. Zay moa le izy jerry a teneniko hoe andao hanao baolina de atao baolina fotsiny daholo ny fiainana, tsy hoe baolina moa zany angamba le toe-tsaina ao anatiny fotsiny. Ary ny misy an'le hitanao fa tena hoe l'esprit d'équipe, esprit d'équipe eto amin'i Madagasikara aloha niainga avy any amin'ny filoham-pirenena ka ny vahoaka entina. Hoe raha tsy nanam-piniavana fa esprit d'équipe eny ambony terrain, ireo le représentant antsika, ireo le ni-qualifier-na hoe i anona no alaina. Misy 52 ange ny nangonina e, fa 30 no tsy maintsy mandeha voafetra hoe aa vao miala i anona, iny le, zay le spécialité an'i Rôrô tale a. Changement poste par poste, raha miala attaquant anakiray dia misolo attaquant iray, aza malahelo feno hasina raha tsy manao ary izy, fa ny lalàna koa ato amin'le article 42 ao amin'ny lalànan'ny cap, Azo atao tsara manafoana an'le carton rouge fa miandry ny confirmation tsika. Zany nge arahany raha tsy misy an'le vaovao ve de aiza ny mpanao gazety no mikaroka an'zany? Zay le hoe fa. Le zavatra tsapako koa zany an, mikasika ny filoham-pirenena, tena visionnaire zany ny filoham-pirenena e. Zany hoe manao zavatra izy androany, mety tsy ho takatry ny vahoaka malagasy, sarambabem-bahoaka le zavatra ataony, fa ao aoriana kely ao dia mahatsapa hoe hay tena nilaina le zavatra. Zany zavatra ohatr'izany zany, toe-tsaina ohatr'izany zany an, tokony hananana rehefa mitondra firenena satria mitondra firenena zany tena. Tena tsy mora an! Tsy mora mitondra firenena fa tena hoe manana an'izay le esprit e, tena hoe inona no mahasoa an'ilay vahoaka malagasy a, inona no mahasoa an'ilay firenena. Za zany mahita e! Satria araka ny ny zavatra fantatro zany amin'izao fotoana izao a, be da be ireo ekipantsika ireo, ireo zoera malagasy ireo a, no efa misy mikitika amin'izao fotoana izao, zany hoe ho fidin-drahalahy any any, ary heveriko fa lalana anankiray a, Hisokafan'ny fiainana amin'ny ankapobeny, le notenenin'ny tale teo hoe manana avenir reo bandy zoera malagasy reo. Za koa mahita hoe ireo zoera malagasy ireo an, rehefa tonga amin'ny taona ohatrany hoe anisan'ny tena hoe sehatra anankiray amin'ny hoe alefa miasa ho mpiasam-panjakana, BFV sy ny an, dia mba eritreritra anie zany ty. Ty adino. Fa mety hanano zalahy eto mihitsy aho amin'ity fa hoe ary adinon'aina le izy. Fa raha mahita nareo an, ny ezaka ataon'ireo mpitondra baolina kitra eto an-tanàna eto. Zay koa io vokatra io an! Le hitanareo le club le efa lehibe reo, ny ezaka ataon'ireo, za nge mahita an'ireo e! De zay le teneninao zay. Raisiko zao ohatra hoe. Zay aloha ny hitako a! Miala tsiny aho ry Tota a! Ohatra hoe ny CFFA a! Reo bandy kely CFFA reo nge miasa amin'ny commune e! Miasa amin'ny commune, hum. Azonareo zany? Izay le zay le teneniko hoe misy zavatra natao nge aloha ao e! Zay vao zay vao misy vokatra e! Araka ny teneninao sady teny frantsay no teny be dia be teo a! Nisy zavatra nambolena ao ary le zavatra nambolena eo mantsy le efa mamboly ianao a de eo le mbola be dia be le miteny be hoe fa maninona io natao an'izao fa maninona nananana fa rehefa vokatra am'zay izy oay! Ary toa vokatra be le anona de ianao ihany no mihinana anazy ohatran'ny miami ihany io. A! Atao aloha ilay izy dia lasa daholo hoe atao inona io, io koa ve no atao, inona tsy tsy sakafo no atao, ny anona an! Avy eo amin'izay tonga ny vacances, jerevako tamin'ny vacances fa iza daholo no makao amin'ny Miami a! Fa ireo le mifidy an'ny président aty aty Sotro Sana angaha tonga any Tamatave andeha ho any amin'ny Miami a! Fa iza no le tena mioty an'le vokatra le. Le tena mankasitraka mananona azy, misitraka an'le izy ao. Mba lazao anah. Ndana jereo fa Facebook de misy sarisary, misy sary daholo any amin'ny telephone any. Hay maka sary eo amin'le Miami any nefa le le tabataba atsy ohatran'ny ahoana. Zay le izy anie e. A! De zay no teneniko hoe kopa-tanana an-dry zalahy mpitondra club fa tena miezaka ireo. Ary ny mandany vola, mandany any ary efa mipetraka amin'izay le tsika. A! Tsika ange efa lasa efa mipetraka raha nareo nge zao efa mijery za zao a mandeha eny amin'ny arabe eny de efa mijery aho mijery any na épicerie kely na efa miezaka ho ho ahoana moa zany no filazana azy e? Mahafinaritra. Le le efa mipetraka professionnel daholo le le olona hoe ty ny ahy no ataoko a. Lasa nanao marketing daholo. Ahin, de lasa atao mahafinaritra na le le trano le piscine, ny rehetra tiako tenenina any ohatr'izay mihitsy nge le izy e. Le tsika zany hafa mihitsy le tamin'ny mpanao baolina, ary zao teneno ry zalahy, misy mihitsy nge zao ny mercato eto a eto ananona e, tena vidiana mihitsy, fa nareo mety tsy manana zany hoe. Ah mafy tsara be. Manao mihitsy ireo club ireo mijery any ambanivohitra any dia mahita an'le bandy kely any amin'le le baolim-pokontany any, iny no alainy dia vidiany, zany zany ny tena moa ohatr'izay koa e! Ah za zao nanana ekipam-piangonana tena ohatr'izany, za zao mirehareha an'izany mihitsy satria ao amin'ny CFFA ao zao misy misy bandy kely koa anankiroa, hein notezainao teo am teo baolim-piangonana natao. Zao izy efa fona faly ianao a, miasa ao mihitsy a, ao amin'ny commune Andoharanofotsy, de zay ao Ankadimbahoaka, de tena zavatra ohatr'izany zany le zavatra mahafinaritra azy, izay efa mipetraka izay ato zao, ohatran'ny ataon'ny fosa tamin'ny président-n'ny Spintana, saka ao no matory, ao no, efa manao an'izay, zay le teneniko hoe. Isika mianakavy aty amin'ny Volakely efa nanomboka. Zany ange io vokatra ho ataona io efa efa manomboka tohazantsika io e. Fa aza io zay tena hoe tsy misy tongatonga ho azy. De zay zany ny adinoko teo hoe tena mi-feliciter any club mpitondra club reo misy an'ireo bandy kely rehetra rehetra eo fa reo tsy tsy tonga ho azy am'zao fotsiny hoe mety mahay baolina reo a fa namolavolan'ireo tany anatin'ny club any tsirairay koa nahitan'ireo reo anazy a nanakambanana anazy a de avy eo am'zay rehefa mikamana eo ho aiza moa andeha deux chevaux andeha ho any an-dafy a. Tsy maintsy misy vola any ireo, tsy maintsy andaniana vola ireo, ary raha miteny moa ny fanjakana hoe tsy manam-bola an'izany zay fa ao ma mijanona nareo, misy vokatra koa, misy fikarakarana be dia be. Dia eto aho dia misaotra an'i Fanevima amin'ny zavatra rehetra rehetra. Nedala ange hono ny niantoka gota sy crampon 25 an'ireo bahiny satria tamin'ny voalohany nalama ny crampon, a namena tonga dia nomena. Za, ô ray olona, zay, zay ny ilaina eto an-tanàna. Fa tsy hoe tonga zany daholo hoe reo ve mba crampon vidinareo, reo ve godasse vidinareo, io rahoviana io tsy mety io. Fa aa rehefa ohatra ianao mahatsapa an'izay, andao rangahy vidianako reto a, fa vokatra ho an'ny Malagasy no ilaina, olona ohatr'izany no ilaina eto Madagasikara a. Fa za mahare an'izany zavatra teneninareo zany. Miverena ianao aty à Madagasikara aty raha fa avy any any andafy any ianao mitabataba lava ao anatina Facebook ao. Avia aty amin'ny Monsieur Ardo tsika sy ianao eto ananona eto raha ohatra manana an'izany ianao. Fa i vava tenenina any ananona io fotsiny tsy mahavita n'inon'inona mba vitanao teto Madagasikara. Fa mila olona mahavita. Manome na iza mitondra eo na iza ny any na manaova aloha. Zay le izy. Zay le miara-misalahy. Ka iza ary vaky lefy raha mandositra any andafy inona ny ataony eto? Ka mamaka an'io zay fa za mitabataba fotsiny. Le le izy nge zao kosa aloha e marina le izy a, za zany tena comprendre an'i Coach Rôrô a sy Monsieur Tôta satria tena mafy loatra kosa, mba tokony ho lanjalanjaina kosa le fanakianana e, fa misy nge de tena fanakianana be fahatany a de lasa tsy mitondra mankaiza nefa rehefa zao zao mahazo vokatra. Barea. Dia iza zao? Iza no tsy faly? Araka ny tenin'ny tale teo. Milaza tsy fa hoe tsisy la tsy laharam-pahamehana ny Miami, tsy laharam-pahamehana ny téléphérique, nefa ry zalahy nefa mitaingina. Ary za tena manentana olo hoe alaovy sary dia publier hoe tena hay ve ty ihany e. Ireo ry tsy mba ireo le manaratsy any ireo. Mandaka baolina ary tsy hainy momba ny baolina ary tsy hainy fa mba resa-be fotsiny no tiany atao any. Raha mahay izy maninona raha manangana club koa any dia alefaso aty sy ny any Za zany tena manentana e! Torohevitra no omentsika ny fitondram-panjakana indrindra indrindra ny filoha Andry Rajoelina. Nisy tsika ny namorona ny filoha Ratsiraka, ny academie ntsika tany Antsirabe. Maty le izy amzao fotoana izao a, tokony ho averina ireny zavatra ireny, avy any Toldo. Ary namokatra namokatra zoera be da be zany Ajesaia zany a, tokony tohanana zany zavatra zany satria zany école de foot voalohany teto Madagasikara miampy ny academie ntsika dia tokony ho any satria Araka ny le dingana, ny ankizy nitaizana rehetra rehetra tao anatiny ireny, ireo misandratra amin'izao fotoana izao ary tena lasa ambassadeur an'i Madagasikara hoa ireo mpanao baolina ireo amin'izao fotoana izao. Iza no tsy mahafantatra an'i Madagasikara izany amin'izao fotoana izao e? Voninahitra ho an'ny firenena izany ary raha ohatra hoe le olona mpanakiana dia hoe mba ovay amin'izay le toe-tsaina e. Ary araka ny tenin'ny tale teo hoe raha misy azonao hoe omena an'ireo dia mba manaova dia mba omeo e! Zay angamba no tiako hamaranana an'ilay izy. Apetrakitsika ny fahaizana mankasitraka, félicitations ho an'i coach Roro, félicitations ho an'i coach Tota, félicitations ho an'i président ny FMF, félicitations ho an'i président Andry Rajoelina nataoko eo ampovoany mihitsy satria nahoana? Noho ny fisiany teo ampovoany ireo no nampisandrahaka an'ireo rehetrarehetra ireo ho tonga amin'ny tanjona ohatr'izao. Izao izany vao tsapan'ny vahoaka malagasy ao anatin'ny toe-tsaina madio. Tonga dia tsy hoe fa izay maloto any avelao any. Vao mainka maloto very any anatin'ny tsy haiko any ny ilazana azy any izy. Fa ny zava-dehibe dia izao vao tsapan'ny olona rehetra izany izao hoe izay ilay vokatra nentin'ilay filoham-pirenena. Tsy tsapa tao anatin'ny andro anankiray fa nandeha ny fotoana, nandeha ny ora, nandeha nankany amin'ny miabo. Sa ahoana? Nakany amin'ny miabo. Dia eto izany an, félicitations ary mankahery ny club football rehetra, baolina aloha ny resaka eto, ny football rehetra rehetra misy eto Madagasikara, mitaiza ny tanora rehetra rehetra, tohizo fa izao ny faharetana sy ny fitiavana izay no tena lehibe indrindra ao anaty. Amentsika setra ve ny mpihaino? Ny ahy aloha zahako ny farany anahako hoe Atodiko mihitsy any amin'ny filoham-pirenena sy any an'ilay mpitondra rehetra rehetra hoe mar vokatra izao ny vokatra avy aminy ry nareo fa za tena miteny mihitsy hoe tena misy any. An, le namboly. Aty Soavimasoandro no miala bus miloloha tsy sakôsy ary ny ananany fa gony misy maillot mankany Ambodifasina. Adinony le deuxième maillot ary mbola alaina koa. An, zany, zay tiako tenenina anao, zany kisarisary zay le teneniko hoe zay no namboly, zay io vokatra io, io ary misy vo- misy zavatra natao tao, de za zany tena mijery an'ireny ary mba. Mba mampirisika ny fitondram-panjakana hoe mba jereo koa reny a! Reny nahitana masoandro, reny zany tena zay le izy e! Misy masoandro miposaka zao, reny nge no tena nifofotra tao ana, namolavola an'ireo bandy kely ireo e! Avy aiza ireo bandy kely ireo? Milazà, teneno ny bandy kely anankiray teo, taiza ianao taloha? Tao amin'ny anona ohatr'izao aho vao tonga tato amin'ny club le teneniko anareo teo. De reny, reny namolavola ny zavatra rehetra rehetra teny ary za mahita hoe. Tena be dia niara mihosona taminy aho tena hoe misaotra raha zao vokatra zao a avy any zany avy any tsika mpitaiza tanora a zay mifofotra mafy de bravo daholo a ao anatin'ny izy fa zay n'aiza n'aiza zany eto Madagasikara zao vokatra zao misaotra e. Handray ny antso ary tsika tononina amintsika dia anjaranareo mpihaino indray izao. Anjaranareo indray izao no mitondra ny fanehoan-kevitra amin'ny antso amin'ny finday 034 53 031 78 034 53 031 78 033 60 640 59 033 60 640 59 ary ny 032 91 901 20 032 91 901 20. Ndao ary! Miarahaba anao tompoko! Miarahaba ny Radio Viva. Manome voninahitra Mamy Patrick. Amboninahitra lehibe tokoa no hiarabaka anao Tale, namana Martial sy namana Tsima. 335 Analanjirofo ty. Voalohany indrindra feno, feno, feno tena hozy aho hoe feno ny fijerintsika ao anatin'ny Aoka hazava ary tena ampianay mihitsy hoe vao mainka hazavaina. Voalohany indrindra miarahaba anao Andriamatoa Filoha fa tafakatra amin'ny Barea izay tohananao. Tohananao izy ireny satria en silence ny anaovanao an'izany izay apetrapetrakao any ambadimbadika any hoe fantatrao fa manana an'ireo joueurs ireo ianao tohananao. Zavatra tiako tenenina dia izao, championnat d'Afrique de nation no filaza eto chaine. Ianao nanohana an'ireo. Tadidiko tsara ny fijery an'ireny hoe 700 millions d'ariary nanampianao an'ireo, niainga teo ireo lasa tany. Mbola nampianao foana ireo tao anatin'ny fiadiana ny quart demi, io izy tafakatra finale. Voalohany indrindra miarahaba anao Andriamatoa Filoha satria Président Sadc anie ianao e. Normal le firenenao raha finaliste ao anatin'ny chan. Normal! Ary ahafantaran'ny Afrika iray manontolo fa le filoha napetrakitsika tao anatin'ny Sadec ny tompon'izany finaliste ao anatin'izany chan zany. Andriamatoa Filoha mitoroka voninkazo anao. Enga anie ka le teninao hoe ny fanenjehanareo any zezika mampiroborobo ny zavatra ataoko. Tena marina izany Andriamatoa Filoha. Io indray ianao nametraka fijery. Manana avion tsika, reparer-nao hoe andao hanohana an'ireo joueur-ntsika ireo. Be vava be any ambadika any. Eto aho dia miantso anao Andriamatoa Razarapera, izay izao dia nanaraka eran'i Madagasikara. Fantatrao tsara angamba izany laplasin'Ambatondrazaka izany. Bal populaire mandraparain'ny andro ny tao. Ianao lazaina député an'Ambatondrazaka lany tamin'ny anaran'le inona le Tom Tam Tom tsy hainay ry. Zavatra tianay tenenina dia izao, alikainao ny olona manohana an'le chan. Lazainao fa ohatra mitaingina bicyclette io zavatra io fa tsy mitaingina moto akory. Ok hazava Andriamatoa Razarapera a! Tsy manao anao député mihitsy aho ary miantso anareo Ambatondrazaka aho, dakao amin'ny ambavafony ihany io aho fa re ny fanalikany anareo vahoaka manohana an'le Barea. Tena malahelo ny fonao maheno an'izany hoe za tsy mpanohana football fa raha volley sy anona dia fa raha resaka an'io aho tamin'izaho mpanao gazety tsy midina amin'io akory aho raha tamin'izaho mpanao gazety ka hozy aho maty anao Razarapera. Tapitra hatreo. Tsy misy toerana ho anareo. Aleo hazava ny resaka fa eran'i Madagasikara ary tao anatin'ny capital raha rehefa niresaka izay dia nanao hoe aa ary tena mafana be izany zavatra ho atao Antananarivo renivohitra izany fa ao amin'ny capital eo an-tampon-tanànan'ilay hoe inona moa kianjan'ny inona eo eo an-tampon-tanàna mihitsy ny naorina ny olona miaraka amin'ny any tena gaga izay mahita an'ireny ilay hoe ny polisy sy ny gendarme sy ny miaramila miara-mipetraka amin'ny vahoaka mijery baolina. Fa tsy hoe andeha hanakorontana. Tena hozy izay hoe Andriamatoa Filoha. Tena mametraka ny zavatra jerenao ianao ao anatin'ny zavatra tena misy azy. Ho anao aho tsotra, napetraka ny fitondrana ao anatin'ny Sadec ianao. Prouver-n'ny mpanao bolitika amin'izao fotoana izao, ny Barea, fa finaliste izy ary hoentintsika mody aty io coupe io. Efa niteny teto aho omaly Mamy Patrick nanao hoe tsy maintsy mandresy tsika ary tsy maintsy finaliste, io izy io Mamy a. Ny ahy ny zavatra tiako tenenina fotsiny, misaotra anareo rehetra ao anatin'ny Okazava, indrindra ianao Tale Martial. Tena merci Martial fa nametrapetrahanao an'le fitantarana baolina. Eo anao Tsima, namana ianao. Ny zavatra tiako tenenina, marina mihitsy ny teninao Andriamatoa Tale fa raha ohatra ary hiteny anao amin'ny AJSA zao, zany Jasmin zany, zany namorona an'izany hoe club de supporteurs teo Mahamasina tamin'izany fotoana izany. Teo ny niainganay mba Jasmin ireny, rehefa avy eo Jasmin dia nitarika an'io le hoe AJSA io. Club de supporteurs, zany namorona angamba raha ohatra ianareo mitadidy a, misy saina ngeda be zay velarina eo amin'ny tribune na eny amin'ny any eny rehefa mijery baolina, iny sokafana, za le nitondra an'izay. Ny zavatra tiako tenenina, mbola mipetraka hatramin'izao zany tandindon'ny zavazavatra niainana zany. Farany, zao ny zavatra tiana tenenina, n'inon'inona zavatra ataonareo tsy tia, ny fantatray de tonga de zao. Io ny filoham-pirenena. Manohana an'i Madagasikara amin'ny heriny rehetra izy, mametraka an'i Madagasikara hisongadina. Fantatry ny Afrika, championnat d'Afrique de nation ny zavatra mipetraka, Afrika ange 16 ny ao anaty sadec e. Mahafantatra amin'izao fotoana izao hoe henjana ilay président an'i Madagasikara ry ingahy. Ny zavatra tiana tenenina dia tsotra fa mbola betsaka ny namanao. Mamehy voninahitra anareo an! Hoentintsika mody aty io coupe io an! Mamehy voninahitra Tale, mamehy voninahitra Mamy, mamehy voninahitra Martial sy Tsima. Mandra-pihaona. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. Mba mampime koa le député fidèle eto. Miarahaba tompoko. Fa tsy miteny fotsiny. Eny tompoko, miarahaba Monsieur Mamy Patrick. Dia faly miarahaba ny tale ihany koa sy ny teknisiana rehetra. Faly miarahaba antsika tsirairay avy mpanaraka ity Aokazava ity dia misaotra ny zokibe Daday. Tenako moa izao vao miditra fa mpihaino aho. Manohana ahy mba hiteny. Zava-dehibe loatra no mitranga eto Madagasikara ankehitriny satria. Mitodika aty Madagasikara ny mason'izao tontolo izao. Misy tantara vaovao hosoratana eto amin'ny firenena, eto Madagasikara izany, ho an'i Madagasikara sy ho an'ny Malagasy amin'izao tsika miteny izao. Voalohany dia misaotra an'Andriamanitra fa tafavoaka tsika tao anatin'iny lalao demi finale iny, izay efa hoe raha ny lojika dia Malagasy mitomany no sary hita raha ny lojika, raha ny réalité, raha ny zava-misy. Mitomany ny Malagasy satria sady milalao folo no fotoana efa fohy. Fa izao novonjen'Andriamanitra tsika. Ny izy ireo izay tena nampiseho fahaizana, tena manana technicité tsara ny Malagasy, tena manana individualité tsara ny Malagasy. Tena hoe ao anatina performance tsara ry zalahy Barea reo a, ary tena manohana an'izy ireo tsika, ary mody aty Madagasikara ny coupe a, vao may tena fifaliana be, misaotra an'i coach Rôrô, misaotra an'ireo antanantohatra rehetra rehetra hatrany amin'ny fédération, ministère, indrindra indrindra ny filoham-pirenena izay nametraka ho zava-dehibe an'ity Barea ity. Tena mankasitraka ny filoham-pirenentsika. Amiko dia izao, ara-dalàna tsara raha mandeha mijery famaranana ny filoham-pirenena satria zanan'ireo ray aman-dreny ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina, filoha hajaina. Ray aman-drenin'ny firenena izy, ray aman-drenin'ny Malagasy rehetra izy na mpanao sport na mpianatra na iza na iza dia ara-dalàna tsara, zoany tsara mihitsy raha mijery ny zanany ireo zandry izy ary mankahery an'ireo sy manaja an'ireo amin'io fiatrehana ny famaranana io. Faly izay e, tena faly satria tsy mbola nisy tao anatin'ny 60 taona. Izany hoe Madagasikara hiatrika lalao famaranana amina lalao afrikanina ngeza be ohatran'io ka dia mankasitraka, tena misaotra an'ireo zandrikely ireo ary misaotra an'Andriamanitra. Hamaranako azy dia izao an, misy tantara vaovao soratana eto Madagasikara izao. Faly miarahaba ny Barea. Na tafita amin'ny famaranana. Na sanatria raraka amin'ny lalao izay atao eo. Dia efa faly izay fa tafakatra amin'ny famaranana. Anay foana ny Barea na mandresy na resy. Fa ny dia tena mampalahelo anay Mamy Patrick dia mbola misy an'le mpanohitra ihany hoe mbola aiza ny anaovan'ny zareo Maghrebiana an'io? Zany nataony tena nalahelo zay nitenenany an'izany fa dia Andriamanitra sy andry ny andrinay ihany. Misaotra tompoko. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. Miarahaba tompoko. Allô? Miarahaba anao tompoko. Allô. Miarahaba mama e. Miarahaba tompoko. Mba sainga maneho miarahaba ny ekipa nasionaly malagasy ny baolina kitra aloha. Dia naheno koa aho omaly, hay tena nanao écran géant tao Ankadivato omaly. Maninona raha zaraina ho an'ny mahantra? Dia lasa ohatran'ny famaliana moa ilay izy tety an-tanànanay aty androany hoe. Nareo moa zao nitantana teo zao inona no mba vokatsoa hitantsika tamin'ny sport? Dia za moa navita niteny mihitsy hoe ity sport ity tsy nandroso raha tsy Rajoelina no nitantana e! Nanomboka tany amin'ny 2012 nge tsika no nahazo champion d'Afrique tamin'ny rugby e! Dia nandeha indray avy eo ny champion champion an'ny Ocean Indiana. Tsika no nahazo ny medaille betsaka indrindra. Ny champion d'Afrique tamin'ny fibatana fonjam-by. Tsika no tompon'ny champion d'Afrique betsaka indrindra tamin'ny fibatana fonjam-by. Ie, dia avy eo nandeha indray koa amin'izao fotoana ny baolina any Eropa any an. Tena mipetraka mihitsy ny toeran'i Madagasikara. Betsaka ianao. Izay moa izany zavatra tsikaritra teto na izay eto amin'ny Okazava no tena raha vao misy resaka vola sy anona le tsy zakan-dry zalahy mihitsy le fofom-bola. Izay le problème, tsy zakan-dry zalahy mihitsy le fofom-bola. Ka miteny izy hoe zaraina ho mahantra. Ry zalahy ange io mahantra mitady an'le vola ho any aminy io e! Fa tsy tiany andeha ho any le Malagasy efa etoan'le fanjakana andeha roplanina mba hijery an'le baolina. Dia inona no itenenanao ny hoe zarao amin'ny mahantra ko hifofom-bolo io, ry zalahy io mahantra mitabataba. Miala tsiny tena mampasiaka kosa ny mihaino anareo fa efa tsy izy intsony e. Dia amin'ny lafiny iray koa namana Mamy Patrick a, mahatsiaro tena ho menatra ireo. Ka zay indrindra. Satria efa nitondra teo ireo. Inona moa izany no vokatsoa noentin'ireo tamin'izy teo amin'ny fitondrana? Nandroso ve ny sport? Fa za zany tena mahita, tena analyse-ko ity ary tena i-assumer-ko mihitsy ity zavatra ity hoe, Nisongadina i Madagasikara tamin'ny andron'ny filoha Ratsiraka sy tamin'ny andron'ny filoha Andry Rajoelina. Satria ireo filoham-pirenena anankiroa ireo ihany no tena nanohana ny sport teto Madagasikara. Fa ny filoha teo anelanelany teo izany nanao inona? Raisitsika ny antso. Eny tompoko. Karakara toy izany. Miarahaba anareo teo amin'ny Okazava e! Dia miarahaba ny tale. Eh, tale moa ohatran'ny fianakaviana ihany fa rahalahy am-ponina ihany ity tale a! Tena tao anatin'ny tena lalao baolina kitra io. Miarahaba anao namana Martial, misaotra betsaka tamin'ny fitantarana fa tena afa-po tanteraka. Eh, dia Mamy Patrick, za niantso anao alina dia vao vita ny baolina. Elysée, miarahaba anao Elysée a! Tena misaotra betsaka tale, misaotra fa tena izao a, tena izao rangahy nangatahana. Tena mirahina le malagasy na ampirahina am malagasy la tsisy raharaha ze resaka loko hoe finoana fitondrana na inona fa tamin'ny ora akademy mpamihana ze tena zany fa tena zao nangatahana tokony mba ho fo ray saina ray a mandrapahatonga ny sabotsy aloha de mivavaka ho an'le barea. Dia misy maha tena mahasosotra be ny mihaino an'le mpanohitra tao am radio Tabazo RMD io. Miaraka noana an'le rangahy zany nareo de toa fanjakana ihany de hoe vola laniana fotsiny, vola vahoaka no alefa amzany. Angaha moa Barea tsy ekipam-bahoaka io? Ô ray aman-dreny a! Ekipam-bahoaka ange ny Barea ka raha volam-bahoaka no entina any fa hanohanan'ny vahoaka azy ihany, mahana iny, malahelo izy amin'ny hoe akaraky ny alina eto amin'ny fanjakana dia vola tokony ho zaraina amin'ny mahantra hono izay no tenin'le rangahy taloha izay mihitsy ny teniny tao. Loza hoe rehefa le mandresy ndray Barea ny sabotsy a de voahana ao de ataovy hoe tena fantanim-bola fotsiny io fa tokony tsy hisy de fanohanana Barea zany de ho hitanao tsara ny vokony vokany zay fa de mirary soa an'i Barea de misaotra anao tale amle tournoi ataonao fa tena fitezana antsika rariny mihitsy tsika raha tafakatra final amin'io satria zao raha mandeha anao rehefa sabotsy de any elakelantrano any de misy tournoi am-pokontany mandeha any ambanivohitra ianao de mitangorongorona eraky tany malalaka. Tournoi fokontany ireny, rariny tsika reny ange le vokatra azo amin'io avy amin'ireny, ohatr'izay koa le petanque, ny gasy ange ka nanao baolina kapoaka tamin'ny mbola kely e, baolina kapoaka io no nataony da avy eo izy rehefa lehibe tena io izy io champion du monde, zay misy vokany avy amin'ireny io fa tsy tongatonga ho azy ary misy fitezana, fa de marina ny tenin'ny tale teo hoe. Misy anona niaingàna io, misy fototra niaingàna avy any io fa tsy nanana hoe baolina plastika. Io tournoi-pokontany io za sao dia mba mikamezaka amin'io any amin'ny commune. Za andao avadika ho ara-dalàna io tournoi-pokontany rehetra eraky ny malala-dalaka io. Zany hoe le organisateur ao ihany no antsoina dia da ananina izy dia mba asiana formation anazy dia avadika Ohatran'io nataon'i Tale le tournoi zany. Isaorana ianao, lany hatramin'ny faly angamba. Ie, isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. Eny tompoko, miarahaba tompoko. Eny tompoko. Ah, misaotra indrindra manome fitenenana namana any Karapantsy. Mahafinaritra mihitsy ny famelabelaranareo ao miaraka amin'ny tale. Indrindra moa nareo telo mirahalahy ao Mamy, ao Tsima Martial. He. Izay misy anisy. Tsy misy zavatra ratsy zavatra ataon'ny filoham-pirenena, zavatra tsara. Tsarovy tsara fa tsy zavatra tsy tsikaritrin'olona. Omaly navoaka ny kabesiny mpanjaka toera, izany hoe mpiady farany voninahitry ny Madagasikara tany à Paris. Omaly koa natao ny baolina, nandresy izany mpanjaka toera miala any amin'ny, mipetraka ao amin'ny. Ambassade malagasy, izany hoe tonga amin'ny territoire malagasy izany Kabeso manomboka omaly ary hody aty Madagasikara. Fandresena goavana izany. Ao tokoa ny fahamasinana ny mpanjaka toera nandresy koa satria nanafika ny malagasy tany ivelany tany ireny fandresena hitantsika nataon'ny Barea ireny. Misaotra anao Andriamatoa Filoha fa ianao koa ny andrimary mahatonga an'io Kabeso ny ray aman-dreny io ho eto Madagasikara satria mahery fo ny Madagasikara ny mpanjaka toera. Ary tsara tso-drano tamin'ny mpanjaka toera satria andro tsara izany ny andro talata omaly, nahita havitarana an'izany zavatra roa goavana be izany tamin'ny manerana izao tontolo izao. Fantany manerana izao izao tontolo izao tokoa Madagasikara amin'izany zavatra voalazako teo izany. Mirary anao ho foana Andriamatoa Filoha. Tohizo ny lalana efa notracenao. Manaraka izay mpanara-dia anao. Tanàna mihitsy ianao fa izay ato an-damosina tsy maintsy tafavoakanao ny fampandrosoana an'i Madagasikara. Izay dia izy. Rehefa izay adinonao Andriamatoa Filoha. Jerevo ireo namantsika ireo. Aza aty amin'ny vatan-tena ety. Le namana akaiky tsy nivadika anao hatramin'izay. Ary reo zalahy telolahy reo miaraka amin'ny directeur, jereo akaiky reo président fa tena miady mafy dia mafy mihitsy amin'ny fomba rehetra satria le mpanatsatso tady hanao izay tanjaka fa nefa misy an'Andriamatoa Tale, misy an'ireo telolahy dia Mamy ary Tsima ary Martial. Tena mahafapo ny zavatra ataon'ireo olona ireo ka tokony jerena akaiky. Zay izany hainao ny tokony ataonao Andriamatoa Filoha fa mahafinaritra hatreto ny zavatra rehetra sy hatramin'izay izay nataonao rehetra rehetra. Misaotra tompoko. Isaorana betsaka ianao dia Dia misaotra anao mihitsy amin'izany zavatra izany. Mandroso ny antso manaraka. Miarahaba tompoko. Alefaso aloha raha misy. Miarahaba tompoko. Allô? Eny tompoko ô. Miarahaba anareo tompon'andraikitra ao amin'ny fandaharana, dia miarahaba ny mpihaino ihany koa. Miarahaba anao manokana Martial fa mpiara-monina aminao taloha ihany ity miantso ity. Dia voalohan-teny aloha izany dia misaotra an'i Barea tamin'ny lalao izay nataony. Fandresena ho an'ny vahoaka malagasy 30 tapitrisa iny amiko. ary fandresena ho an'ny mpanohatra ihany koa. Ka ny ho an'ny mpanohatra, aza manakiana loatra nareo fa raha mahay ianareo dia manova mba ho jeren'ny vahoaka malagasy, indrindra moa fa ry iza moa ry Behozatra moa ozy izy ny an'ireny, raha ohatra ianao ka manana ampo amin'ny maha malagasy anao an, dia ampisehoy amin'ireo ekipa mahery fo mahery fo anao, mahery fo anay, mahery fo an'ny firenena. Fa aza atao hoe za mpanohatra dia na tsara na ratsy ny vokatra misy eto Madagasikara dia ratsy foana aminareo. Ka tokony mba mila fiovan-tsaina nareo raha ohatra ka mbola hitondra. Dia ho an'ny député le honorable moa izy iny sa inona idelina kely zany irana tsiny aminao. Ianao tokony mila fitsaboana kely ny sainao satria ohatran'ny tsy haiko hoe misy fitsaboana mpanao politika ve eto Madagasikara sa any ivelany mety misy an'izay a! Ianao milaza fa hoe mila famakafakana intelligence reny ve? Marina raha hizara ve dia sahy hiteny an'ireny? Manala baraka ny tenako aho satria eto amin'ny fireneko ny fireneko tsy tiako. Fa ny any ivelany indray no no indraindraina. Ohatran'ny mampalahelo le izy a. Tsy haiko aloha na hoe za no diso ananona loatra na ahoana fa ohatran'ny hoe mbola manjaka ao amin'le mpanao politika mpanohatra ve le toe-tsaina padesme. Le hoe fanoherana fa tokony mba miova kely nareo raha mieritreritra ny tonga amin'io toerana io kanefa raha izao zavatra ataonareo izao raha izaho manokana tsy ho tonga eo ianareo. Ny fianaran'ny vahoaka malagasy mitsinjo io zavatra ataonao io an, tsy ho anay miteny izao fa ho an'ireny zaza vao miana-mandady ireny afaka 15 taona, 10 taona any izay io vao tena hoe hay ve izao vao izay izay vao ilaina e, tena misaotra an'ilay président fa tena hay izao izany ilay zavatra nataony, io anie tsy ho tsapanareo amin'izao fotoana izao e. Fa ho tsapan'ny amin'ny amin'ny ao aoriana vao mahatsapa an'io e! Fa raha mahay ianareo dia manaova ho jerenay. Tonga eo zany n'inona n'inona ataonareo e, zay de tena teniko zay, raha mbola mbola hoe mipotaka avy any avy any andrefana ny masoandro de de tafaverina eo zany olona tohananareo zany, nareo manonofy atoandro tsy misy tsony zany, zay zany de teniko fo, fa reo fa olona efa tsy manana bala hitifirana tsony reo. Fa tsy afaky ny miala aina dia tenenina daholo ity rehetra rehetra ity fa za eto dia miantso fotsiny ho an'ny mpanohana ny fitondrana aza mihaino any radio an'ireny intsony aza mihaino an'izay zavatra tiany olona any fa izy efa fantatsika izay fa tsisy tsy manana olona intsony anie fa ndao tsika hifanoro hevitra hifampitarika amin'ny zavatra tsara dia hanome tolo-kevitra ho an'ny filoham-pirenena hampandroso antsika izay ihany misaotra indrindra tompoko. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka raisitsika ny antso. Raisantsika ny antso an. Zay Zay zany mieritreritra hoe eny e, fitondram-panjakana moa zany efa mieritreritra an'izay fa azo antoka hoe atao makotrokotroka ilay fisaina any. Mety hiasa angamba ireny misy vaovao ireny fitenenan'ny zalahy ireo. Zay. Za na re, ndeha mandeha aho zany na re an'ireto mpanao alizeko miresaka. Dia miresaka teo ry zalahy hoe tsy efa tamin'ny premier mandat zany e. Tsy filoha Rajoelina koa zay ela no tokony niongana hoy. Ohatran'ny hoe manao amin'izay eritreritritsika ihany tsika fa tsaratsara maka traikefa amin'ny mpampifana avy any ivelany mba hampiakatra an'ilay niveau. Hitazomantsika an'io titre io fa sarotra ny mitazona an'io an. Dia izao zany tsika hanomana mafy hoe ahoana ny tena ny championnat ny tanàna moa zany ohatr'izay ihany koa. Farany teo zao mantsy ohatran'ny hoe nanenjikenzika be dia faraparany ohatr'izao vao nisy regroupement satria mbola voatazona any amin'ny club manao an'ilay championnat tanàna daholo ny ankamaroan'ilay joueur fa tokony tokony dia jerena mialoha zany hoe ahoana ny tena fanomanana azy hoe maty paika hoe hatrany amin'ny championnat jeune ka hatraty amin'ny ngeza be. Mba hisian'ny hoe tena vokatra tsara amin'ny resaka hoe fitazomana an'io titre io indray. Ia, isaorana betsaka ianao dia mankasitraka antso anankiroa sisa no raisintsika. Eny tompoko, miarahaba tompoko. Allô? Miarahaba anao tompoko, miarahaba tompoko. Ia, miarahaba Mamy Patrick, miarahaba Tale dia miarahaba antsika rehetra. Voalohany angamba aloha dia te hisaotra fotsiny hoe misaotra Barea. Dia manantena fa hoe ho azontsika ny io coupe io mody aty Madagasikara e. Fa misaotra indrindra ihany koa ny filoham-pirenena. N'inon'inona tenin-dry zareo e, tany no tena antony nahazoantsika ny fahombiazana, niainga avy tany amin'ny fototra tany. Fa raha ireo mpanohitra ireo efa. Efa tsy hita intsony izay iainana, tsy hita intsony izay tenenina. Mba eritrereto izany hoe, ah! Aza avela mandeha mankany ny président nareo tsy hiteny mihitsy ny nareo no fédération malagasy de football. Mandrara anareo mihitsy, aza alefanareo mandeha mankany io filoha io. Fa izy nareo no hanakana azy amin'izany? Tsy azoko mihitsy. Koa na volany any am-paosiny andany izy hoe izay tsy afaka andeha any rehefa te handeha mantsy nareo no marary saina fotsiny, marary kibo batorana hozy Martial zay. Misaotra an'i Martial manokana koa aloha fa zay moa aty ambanivohitra zany dia atao sary fotsiny le télé fa mitsitsitsitsy batterie amle alina dia ny feo zany no alefa amin'ny viva dia misaotra betsaka fa afa-po tamin'ny fitantarana rehetra rehetra fa dia mirary soa e raha ohatra nareo mpanao fakamakafato famakafakana zany raha miteny hoe tsy mbola diso tamin'ny famakafakana dia za eto dia tena hoe tsy mbola diso tamin'ny vision nananany io président-ntsika io fa dia Misaotra Président a! Misaotra ny antsika rehetra e! Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka antso iray farany ary no raisintsika. Eny tompoko. Mba hafatra kely ho an'le mpanohatra. Aleo raha vao makany ny président de ho resy no hohaninareo e! Mba sivatsivano le zavatra rehefa foana na hoe hosotroina ohatr'izany fa de tena efa miteniteny foana loatra. De ny zavatra mba tiako tenenina koa. Mba nijery gazety aho zany ankeo mba hijery an'le mba sary fotsiny mba hoe fahafinaretana. Dia misy gazety sasany hoe mbola mampiseho ny sarin'i dadabe taloha. Dadabe Ravalo. Dia mba zay ny teny mba lazainy eo zany dia mbola manan-kery ny tondrozotra tamin'ny 2011. Tondroy ihany ny zotranao dia hizoro rangahy fa nareo ohatran'ny olona efa tena tsy haiko. Sady tsy mahita ny fampandrosoana eto no tsy maheno ny zavatra mba resahan'ny olona. Tsy haiko. Marina hoe mpandraharaha ara-dronono ianao anie ka, nefa tsy le fandraharahana ara-dronono akory no mahajamba anao na hoe mahavoa ny tsy tonga an-dronono anao ka tsy ahenoana fa aza dia miteniteny foana rangahy. Misaotra tompoko. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka indrindra tompoko. Izay ny antso noraisina tamintsika, mahazo tezitra fa tsy manota e. Izay ny antsika eto amin'ny fandaharana Okazama, mahazo tezitra fa tsy manota ary tsapan'ny rehetra izao fa tena hoe rehefa tonga ny fotoana hitenenan'ny olona dia tena miteny izy. An, tena miteny izy. Ary izay koa no nisaorana ny filoham-pirenena nanome an'ity sehatra demokrasia ity an, manana an'ity haino aman-jery ity koa, dia tena hoe hain'ny olona koa ny manaja an'izay, misy izany ny tena mahay manaja an'izay resaka demokrasia izay. Fa hamarana ny fandaharana isika fa na izany ary ry Tale Tsima Martial, Dia misy ny sehatra anankiray fampandrosoana izay nanaovana fanadihadiana tetsy sy teroa ihany koa izay goavana be. Barea moa izany iny dia efa io rangahy rehefa rehefa azontsika iny finale iny mazava ho azy mody eto Madagasikara iny coupe iny tonga dia ambony be ny finoana fa amin'izao fotoana ny zavatra misy ihany koa dia Manomboka memahay an'le resaka teleferika ny olona raha mahatsikaritra nareo. Tena manomboka memahay tena hoe enao ndana ange maketsy fotsiny etsy etsy akaikintsika etsy zao fa enao indray no ampianarin'ireo. Raha mba hiteny zany enao hoe zao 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 a dia izy hoe aa efa hainay ty ela ny niandrasana an'ity sy ny sisa sy ny sisa dia zava-dehibe zany amin'izao fotoana efa mebetsaka no manomboka mahafantatra ny hoe inona ny ilana an'ilay teleferika, amin'ny fotoana manahoana no andehanana aminy, inona ny vokatra tsara ho azo avy aminy. Ka misy ny fanamarihana izay tsy mitsahatra ny fitondram-panjakana mampahafantatra ny olom-pirenena mahakasika an'izay, habetsabetsaka kokoa izany ny fahafantarana ny zavatra toy ireny. Andeha ho arahantsika izay vetivety dia hitondra ny teny famintinana isika rehetra rehetra dia hanapitra ny fandaharana.